Momba ny fanavaozana mantolo ny listin'ny mpividy izay mandeha amin'izao fotoana izao ary toy hatramin'ny faraika amin'ny 30 ny volana May 23 sy 4 dia nilaza ny antoko MMM fa misy ny lesoka ary manamafy ny tokony isokafan'ny CENI ary anaovana fantsina izany ny Malagasy miara-miainga. Fanazavana. Hatramin'ny voalohany efa nanomboka tamin'ny faraparan'ny volana septambra mialohan'ny atombohan'ny fanaovana an'ilay fampidirana ny olona anatin'ilay spifitianana no nametraka izahay aia anatin'ny fanatanterahana an'ilay fampidirana ny olona anatin'ilay spifitianana io na atao hoe recensement io. Hitany an-dalana teny nanomboka tamin'ny voalohany volana oktobra ka hatramin'ny androany hoe nisy maro dia maro tokoa ireo lesoka tanatin'ny fampidirana an'ilay olona anatin'ilay spifitianana ka vokatra zany a anisan'izany hitantsika zay makasika an'izay hoe misy olona tsy tokony ho tafiditra lasa tafiditra, hitantsika ihany koa eny amin'ny tambazotra tseratsera fa maro dia maro ny olona mitaraina milaza fa manana an'ilay fisy azo tamin'ilay carnet sosy nefa tsy misoratra anatin'ilay lisim-pifidianana eo anivon'ny CENI ka zany rehetrarehetra zany manamafy ny tsy olana ny fanatanterahana tamin'ilay recensement io a ary ny ilavana an'ilay fanitsiana anareo an recensement zay nataony ny CENI ireo. Mbola tsy tara ny fotoana aminay a enti nanaovana fanatsarana an'izy io a fa mila fandraisana andraikitra entitra ary mila misokatra amin'ny rehetra ny CENI a ahafahana manitsy an'io a ahafahantsika vahoaka malagasy a miatrika amin'ny fifidianana rehetra zay ho tanterahana amin'ity taona ity a sy ny amin'ny heritaona satria tsy tokony ho adonaintsika fa io lisim-pifidianana zay atao amin'izao fotoana izao io a dia entina hiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena, ny fifidianana ben-tanàna sy ny mpanolotsain'ny tanàna ary ihany koa ny fifidianana ny solombavam-bahoaka izay tokony ho atao amin'ny herintaona.